Ho fanomezana fahafampo antsika mpampiasa, ny Cnaps dia manatsara hatrany ny fomba fiasany. Isika orinasa, sekoly tsy miankina, andrim-panjakana mampiasa ny ECD, misy ny fiofanana atolotra antsika. Eto amin'ny Cnaps moa dia misy sampana miandraikitra ny fanofanana, fampahafantarana momba ny Cnaps amin'ny ankapobeny. Ireo fanampiana omena ny bevoka sy ny mpitaiza kely dia tena ilaina tokoa amin'ny fiainana andavanandro. Tena nahavonjy ahy ny fanampiana avy amin'ny Cnaps. Tsy diso anjara amin'ny Cnaps ihany koa ireo nahazo takaitra vokatry ny asa. Ny mpampiasa ahy izany nandoa latsakemboka tamin'ny Cnaps ahafahana mandoa ny solon-takaitra ho ahy. Ny Cnaps dia miantoka ny ho avy any aoriana. Hay ireo vola nesorina tamiko fony fahatanorako izao fisotroan-dronono ivelomako izao, raha tsy nisy ny pension Cnaps dia asa izay nanjo ahy. Asaina isika mpampiasa sy mpiasa eto Antananarivo sy ny manodidina hanaraka fiofanana ny dimy hatramin'ny valo septambra izao. Manatona ny Cnaps na antsoy ny 034 11 006 31 na ny 22 205 20.